Falta φόνο και τώρα να ρακατσά τα πακάντι με τα πόνικο, μα λέει και ωραία, λέει με τα κασκάρ, μπορεί να μάρκια. Ni ma la casa ni fai zanem, kira kira sma pesan sa facio pila tana ni zanve, ni ftova na yintin miengi di matiti ai ferna to zavari sti mono mono kurhi, kanif, di aftan hi sa vata tsem puji na miinti, tsvici, iru pana talenta ma la casa na artizon, ma ka irene kuri fanesa irene, irene ampuna kuri fana pesena ma wooden, di a ferna wooden na yindai, ari afana ma muruna sa vata irene, tena ma fina tatko, anisan'izany ohatra ity botika iray ho an-tanina renina toerana misy ireo karazan-javatra vita malagasy fanao fahatsiarovana misy ihany koa ireo fanaka vita avy amin'ny karazana hazo sarobidy isan-karazany ny sotro forsety antsy sy ny sisany sisa ny tomboka tamin'ny alalan'ny fiompiana tantely izy ity ary ny afara tamin'ny fananganana ity botika ity hita ao avokoa rehefa fanao fahatsiarovana toy ny porte-clé ny peluche ny ferakely vita amin'ny kapoaka sy ny sisany sisa fa indrindra ireo karazana kilalao zay fanao matetika toy ny domy ny scrabble ireo poketra isan-karazany na vita amin'ny hoditra na amin'ny rofia ny fankakazo ny fanaka ny haingotrano rehetra de hita ato amin'ity botiky ity avokoa hitantely moa de efa mivarotra izany izy ireo manoloana ity fiariana ity de mitaraina ny mpitantana ity botika ity ary manao antsoavo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana mba hanamorana ny fitrandrahana ny akora de ny azo sarobidy zany zay avalika ho fanaka satria de misy foana ny fahasairanany eo amin'ny fitrandrahana azy ity anefa ireo vahiny tonga eto Madagasikara dia tsy tojo zany olana zany akory.